Mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny sabotsy 18 janoary 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alahady 19 janoary 2025 amin'ny 6 ora maraina. Foana ny filazana fampitandremana amin'ny avy ny androany ho an'ireo morontsiraka rehetra voakasik'izany. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjom-bobaombatra any amin'ny tanjona Angotsy anorana tandrifin-drahona. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, anorana tandrifin-drahona indraindray ny any amin'ny tapany avaratra, andrahona mitsitokotoko ny any an-kafa. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina amin'ny ankapobeny. Haavon'ny onja manodidina ny 1 metatra. Manoratra ny Taolagnaro, anorana ny any amin'ny tapany atsimo, maina ny any an-kafa. Ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilaometatra isan'ora indraindray. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra, hahatratra 2 metatra ny any atsimon'i Farafangana. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, anorana amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Hanonja be na hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, anorana. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Hanonja be na hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,5 metatra, hahatratra 3 metatra indraindray ny any amin'ny tapany atsimo. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, anorana tandrifin-drahona mahalana. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 9 kilaometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja manodidina ny 1 metatra, hahatratra 1,5 hatramin'ny 2 metatra rehefa manakaiky ny tanjona Ankaboa. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, andrahona vitsy. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, anorana tandrifin-drahona mety iray kotrika indraindray. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 1 metatra.